Gasy Rakoto. Atolotry ny Radio Fivoarana ho anao izao. Ndà andeha. Ndà andeha. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Jean Ferdinand, Dimby Rasamoel, Eric Rovaniaina, I Antso Nirina, Ramose Tatante, miaraka amin'i. Ny Haja Tatiana sy Ny Aina Rakotoarisoa no hamelona ny tantara. Nandre feo. Tsy ferana ray ihany. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Ndà andeha. Ndà andeha. Miasa ve Dadaleba? A? Miasa ve hoa e? Maka inona e? Miasa fa tsy maka e. Hay ve? Aa! Tsy miasa aho fa miady vomanga ka. Dry. Aiza e vomanga adinao eto Dadaleba? A? Aiza hoa zay vomanga adinao eto e? Tô takany tsy misy tiako. Lanin'ireo zalahy daholo dia izao sisa e. Efa ela ihany aho no namango teto fa vao roa izao no azoko teo ko. Marina ireo raha tsy vao ankatelo raha misy. Ka ny tahony aho raha tsy misy ko. Mila tahony ianao rahampitso. Ka ny tahony aza hoa tsy misy e. Tsy misy mipoitra na iray aza. Hay ve! Elako neny ety ihany aloha rangahy ty a! Tena tsy misy hohanina intsony ko! Henjana be le manala angahy be maso ty ko! Ah, zay kosa aloha dia tena marina e! Ah? Ah, marina izany e! Eny hoa! Nareo ve tsy hitantaran-javatra e! Ah. Ary nareo sy Grity mba manao ahoana? Ny anareo zao vokatra ko. Eh, zay nga manana atao anona anakiray azy e! Kiala Grity no manday mamelona eny zalahy eny antsaha eny rehefa maizimaizina. Ah? Eh, zay hoa e! Ahoana e? Hay vokatra be le nareo? Eh, eny e, eh, tena vokatra ka. Ka nahoana tsy mba ampisamborina kely aho leroa? Tena tsy hita intsony ity izay ho sarangotina ko. Ny vary tsy taka-bola, ny fambolena tsy misy manjary. Aiza ny tany alefa mba ampisambory kely aloha e. Ee ee, tsy manan-jaina kely azy e. Tsy hanome rana feno aza? Aza mba atao an'izany lesy Radora a. Marina fa hoe sarotra-kanina ihany aho tamin'ireny fararano ireny. Dia tsy nahamoa trano anareo rehefa sendra misakafo fa oka lasa homba lasy e! Mbô vonjeo aloha rangahy ty fa hainy ty ho ray manonja, tena mbô marina e! Eh, efa hoe tsy manan-zay na kely aza ko. Fii. Eh ve fadiranovana ohatr' ahy ihany e! Tsara izany Radoro a! Ah! Ty vavanao Raleba a! Ahoana ahoana moa fa samy naona eo ny vavako? Aiza ny hevitra Radoro a? Ahoana ny hanalana an'ity volana mars ity fa sao ho faty ny haonanana eto? Ka ianao na maty aza maninona moa e? Eh! Tena tsy nambinina tokoa ve letsy tsika? Ndao hifanjofo hiakatra any an-tanambe ihany Radaoro a! Dry! Hanao inona any? Tsy mihanihany aho ka! Tena resaka matotra izany! Ndà andeha! Hanao inona any hoa? Sao dia mba ho very faty any indray? Hitady vola rangahy ty a! Malaza ho be vola nge ao an-tanambe ao izao e! Ze lasa any ohatran'ny metimety daholo ko! Aiza no ahaizanao an'izany an-tanambe izany Raleba a! Za tsy sahy e! A? Tsy sahy hoa za! Very faty any. Ka ahoana e? Misy fianakaviana ange rangahy ty any e! Tsy hoe mandehandeha amin'izao fotsiny tsika. Hay kosa! Dia roviana zany ny handeha e? Aa! Efa hoe misy henaka be zany. Ho avy aty hidoboka eo hijery ny vaniny hono dia ndà resahana ko. Eny hoa, efa raikitra izany fa rahoviana izany ny handeha e? Nareo angaha tsy hitantaran-javatra ka. Milay moa i Radoro a! Tenenina akia izy dia ndà handeha. Fa tsy laitrako intsony ity tsy fisiany ity ka. Tena mbô marina e! Ah, dia rahoviana hoa ny handeha e? Mandeha tsika rehefa vonona e! Hiresaka amin'ny jobo kely zana-dralahiko aho rehefa tonga aty dia tongavako eny aminareo eny ianao. Sa ahoana? Hay, ka resaho ary aloha izy e! Ho resahako aho ilay jobo kely zana-drahalahiko dia mankeny aminao eny aho mampita vaovao. Nareo ve rangaha ohatran'ny olona marenina ka. Manahirana be ny miresaka aminareo. Zay koa rangaha ty tsy masaka ihany a. Efa fakam-bomanga io mbola mandany kitay ihany. Ah ka. Ok zay ty. Non non fa aleo pehako amizay aloha. Ary tonga dia rarafako amin'ny hodiny ity fa tsy asiako very izany ka. Fiainana efa sarotra ity ve rangahy dia. Kay! Misy lany mitsatoka angamba izany ka. Hum! Mangidy be tsy manin-trosa. Hum! Ateriko any alina na hangidako ny tangena eo aza e. Dia iza koa izany? He! Mody le Rado indray zao izany mitsoka farary izany a! Ndraso Paul ity a! Vomanga kely tiako mbola ifampizarako amin'lah ihany. Ngah za narian'ny havako. Laniko daholo ity vao mamoha an'lah ao aho. Tsofy mafy le ty a! Sady aleo vao mandamindamina an'ity zafely ity ato. Hum. Dadatoa? An? Hay ianao ato ihany dia tsy maheno an? Oh fa baraka kay fa ny zanako lahy ity. Salamana leroa. Eh, manahoana ianao ry dadatoa? Angaha lasa miavonavona be le ty a! Manahoana ianao a? Efa namaly aho fa ianao tsy maheno. Hay ve! Elah koa miteny sahala ny ho fatiko. Ary ahoana ity sakafonao ity? Mikakahako loty ahoana ry ty a? Otry. Fa angaha tsy nisy fotoana nijanonana mihitsy ity biky sy nandehananareo e? Ahoana ity sakafonao ity hoa? Shh! Hay ve! Eh, mba mikarakara kely an'ity sakafoko soa ity ahy e! Hay se ihany ko! Hay ve e! Toa laninao daholo azako. Tsy ako telo kely sisa ireo? Tsy ako tsenotseno ahoana e? Toa laninao daholo hoa ity sakafoko soa e! Telo kely sisa ireo. Hay ve! Eh! Fa za nga lazain'i lafa olo-manitra nihinana sakafoko soa le ty a! Amboa sisa tsy narotsako ireo dia mba dinidinihako eto e! Hay ve e! Eh! Fa zao tokoa ale tsy rojobo kely a! Ahoana ry dadatoa? Mino ahy ve elah e? An? Alefao fa mino anao aho e! Mba ento kely hitsangatsangana any an-tanàmbe any aho letsy fa leo fiadanana ety ambanivohitra aty a! Aiza ka ny sakafo fotsiny no ataoko aty. Zany an! Kala belaka zanako koa tsy mitsahatra mandefa vola nefa ny ety efa tsy hita intsony izay hanaovana azy ko. Zay le dada leba sy ny fahafatesan-kambony zay, tsy laitra mihitsy ty e! Mino ahy ve elah ty sa ahoana e? Eny ry dadatoa a! Jobo kely a! Hum? Miresaka amlah nge za e! Eny ry dadatoa a! Ha! Dia aterina any amin'Ikalabelaka zany ianao rehefa tonga any? Eny hoa! Tsy tsapan'lah mihitsy hoe mandreraka ahy le izy. Dia aterina any amin'Jobelaka ve hoa dadatoa rehefa tonga any Antananarivo? An? Any amin'lah mba tiako aleoko aterin'lah atao inona any aho e? Sa tediavin'lah tsy hanam-potoana hanisa vola ny zanako fa ho rebirebeko any indray? Hay ve! Ka ahoana hoa? Entin'lah ve aho sa tsia e? Inona moa no olana ry dadatoa? Za ange nitondra fiara e! Eh! Fa nangetora ny fara ahoana le ty a? Fa ahoana e? Inona? Le ty e! Aza mampiomehy koa rangaha ry dadatoa! Fa ahoana hoa? Tsy misy olana hoa fa zaho nitondra fiara! An? Fa nga elah nahazo tamabile e? Eny dadatoa! An? Eny hoa! Kay le aza! Ary mitady hitovy amin'i Kala Benako zanako mihitsy ialahy izany ko. Nga? Izy koa anie manana spergolette hono e. Adinoko ny lazan'lah an'izany. Zany a! Adinoko ary lazan'lah an'izay e. Hay ve hoa e! Dia hay tsy hita mabile an'lah izany. Sao dia mba hebla fotsiny eo elah. Odry, fa nga tsy henonao zany klaxon tamle za tonga teo iny e? Iza no mahitako? Ka tsy henonao le klaxon teo? A? Fa tsy henonao ve le klaxon teo? Fa tsy fararan-dRajoly ve iny e? Fiarako iny ka! Ao an-tokotany ao le dala. Le vala be an'lah iny ve? Saika vaky tamin'le orambe iny an! Za efa hozy aho hoe veloma lava ry tiana fa sady banga ny sima. Hum! Manahirana letsy ny miresaka amin'ity rangahy ity ka! Zany hoe fianakaviana dia tsy azo ariana e! Arahana amin'ny onjany eny fotsiny. Ody e! Ody Radolo a! Gasy. Aiza e olona ô? Ao avy e! Radoro a! Ody e! Ahoana Raleba? Fa ahoana leroa? Toa lasa miavonavona be? Reny ve rangahy dia tsy henonareo tao a? Fa misy inona hoa e? Elah no manao tsinontsinona ko. Dry. Fa ahoana no tena azonareo e? Atao ve le programa sa tsy atao? Programa inona moa? A? Ao programa inona hoa e? F'ity isika hiakatra any an-tanàm-be ko. Sa tsy vonona indray nareo rehefa tena tonga le fotoana? Aiky totra moa nisy an'izany ah, raikitra izany e! Sady grity be tsy ato fa lasa namangy an'ny reniny any Marotampona any dia kamo aho le mijanona ry ato rangaha ty a! A? Ah, raikitra izany hoa e! Ah, fa rahoviana nanainga? Lainga ahoana e? Lainga ve rangaha ty dia handany andro aty aminao aty ah? Andro efa hariva be io. Rahoviana hoa nanainga? Hay ve! Tsy miandry ela fa rahampitso ihany ka! Tonga eo ange le jobo kely sady miaraka amin'ny tamabily le dala e! Ah? Le niresahako anao iny hoe hijery ny variny aty an-tanàna. Eh, hiaraka aminy izany? Hisaraka aminy ahoana Radoro a? Hiaraka aminy tsika ko hisaraka ahoana? Zara aza misy an'izany ko. Hay ve e! Ee, ka ahoana ny programanao aloha e? Andeha sa hijanona? Za aloha tsy tana tsony e! Leo vomanga ny vavoniko ko. Ah, raikitra izany Raleva a! Raisiny aza indray ianao fa ndao andeha dia eny an-tanàna dia miaraka amin'ny miala maraina be eny e! Aza manasaro-javatra rangahy ty a! Hay! Eny ary fa mety izany e! Vilany atao inona e? Ny any aza tsy hita izay hanaovana azy ko! Any amin'io zana-dralahiko koa ange tsika no hivantana aloha e! Ah, mety izany ho ahy e! Ka andao ary fa maizina ny andro e! Teneno grity be dia ndà andeha! Ah, tsy ato izy ho ahy! Di! Fa lasa aiza amin'ity andro hariva be ity ny vadinareo Radoro a? Sa lasa namango kasak'olona any indray? Ah, lasa any amin-dreniny izy e! An? Eh, aza miteniteny foana letsy Radoro a! Ah, lasa namangy an-dreniny izy Raleba a! Hii! Hay ve! Dia ahoana? Fa zao tokoa le tia. Ahoana indray? Mino aho ve elah e? Misy fiangaviana kely ity dia mba vonjeo aho aloha. Fa misy inona Raleba? Mino aho ve elah hoa? Alefao aho e! Vonjeo akoho kely iray ety amin'ny lisany ety aho aloha ataoko laoka an'ilay vahiniko fa tena tsy mahita mihitsy aho e! Rehefa avy any an-tanàmbe ihany aho manola azy amin'ny karamako. Ka ahoana? Misy ve ety aminareo sa tsia? Tena tsy manana an'izany izay Raleba. Tsy namana ahoana e? Amin'ny maha namana an'lah no andanako aty amin'lah ko tsy namana ahoana? Tsy manana. An? Aza mba atao an'izany nama. Tena miala tsiny aho fa tsy afaka hitondra an'lah an-tamabilina ny joby zana-dalahako rahampitso raha zany ko. Mameleza elah tsy zay tongotra de any mihaona zany. Aza mba atao an'izany kosa Raleba a! A? Aza mba atao an'izany hoa e! Ka zay e! Reny akoho any grity vao mikotrika ange no ao e! Mifototra ahoana? Akoho any grity be vao mikotrika hoa no ao fa tsy misy ao! Hay ve! Ka nahoana raha omena ahy aloha izay dia avy any tanambe tsika mitondra solony e! Misy an'ilay akoho célibataire izay any dia soloina amin'ireny ny akohonareo. Ary ahoana ny atody? Aa vidiana ka! Alaina fotsiny ahoana e? Ary le atody no ahy e! Hay ve! Aleo eo hiandry an'ilay solony e! Ala amin'ny firy any? Any ve re tsy angeren'ny alika hoy ny fitenenana? Ary mandala ve videnda andeha fa alina ny andro ka. Fa aiza ihany koa ra ry dadatoa e? Zay ve dia tsy vita homanao ihany? Tsia! Atoandro be aty ihany ny andro. Hum! Andraso antsoina ka. Oadray! Tena mbola tsy nipoitra ihany? Aleo aloha vonoina ny moteur sao lany gasoil eto fotsiny. Efa tsy maintsy ho andrasana ihany mantsy ireny. Haingana ianao fa miantso ny Tamabil Raleba a! Haingana ho avy efa miantso ny Tamabil. Fy, inona mahamaika an'lahy e? Sa ho ariana aty ny fiasana? Hitady vola ange ny alehan'lah any le ty e! Vao ny angady sy ny famaky zao reto fa ny sobika sy ny taovoto sisa. Elah tsy mitondra an'in'inona io aloha. Mivoaka elah raha ohatra misy karama manao voly teknika manara-penitra any. Eh mba ampindraminao aho zany ko. Ampinaniko inona elah e? Ampindraminao aho aho hanaovako e. Enao tsy niteny le teny an-tanàna omaly de tsy nitondra aho ko. Oay. Andà andeha amizay Raleba a. Tena mandreraka rangahy reny ka. Sao dia mba tsy handeha kosa ary e? Aiza ireto fitaovako ireto natao letsy ry jobo kely a? Djo, f'inona daholo reto ry dadatoa? A? Aiza? Fa inona daholo hoa reto? Sesako ve toko? Inona ahoana? Fa nga hiasa indray fa tsy hitsangatsangana e? Inona no hanitsanana a? Fa nga ianao hiasa indray hoa fa tsy hitsangatsangana? Hay ve! Rehefa leo mitsangatsangana dia miasa e! Efa zatra tsinona ko! Andraso e! Zy! Voangady, sobika, tobody kely, vilia vy efa ratsy kapoaka. Fa ahoana reto ry dadaleba a? Ataonao inona izao ity vilia vy efa ratsy be ity sy ity kapoaka ity? A! Oka fa fitaovako ireo a! Ataonao inona hoa reto? Hay ve! Vilia fanasiana zezika sao fonitra no ampiasan'ny zalahy any dia le kapoaka fanasiana zana-bary raha vary an-tanety no volena any e! Aleo miomana ihany aloha fa tsy laitra indray le any vao hindrana aman'olona ko! Aza dia mampime re ry dadatoa! Mime ve raha zany e? Toa vavan'lah fotsiny no asanasana an'lah. Ary ty angady sy biky ty ahoana? A? Ahoana koa reto a? Fitaovako daholo ireo e! Sobika hitaomako zezika dia ny angady iasana. Pople fitaovana a! Nareo ve tsy hitantaran-javatra e? Tsy misy ilana an'ireo an ry dadatoa a! Aa, atero mody any daholo ireo e! Anateran'ovy aiza e? Hitaoman-jezika io aho fa tsy anateran'ovy. Tsy misy ilana an'ireny any hoa! A! Fa ahoana ry lekary ty a? Inona ny zezika sy tany ambolenao any e? Goudron? Ah, angaha moa le gourdon tsy karazana baibo ihany e? Ah, zany hoe azo anaovana vary an-tanety? Arabe fandehanan'ny tomobile izany ramose a! Ah? Zany e? Ee, zay ny an'lah Raleba. Zo ihany aho fa tsy mitondra n'inon'inona taty ko. Fa ahoana e? Resaka ve nareo ry lahy zany e? Atery mody any reo ry dadatoa dia andao handeha fa maika. Atoandro ihany ny andro. Fa ahoana e? Ah, tsy misy ilana an'ireo any an-tanàmbe any Raleba a! Atery mody any ireo. Dia inona izany no ampiasaina any? Mivarotra ny atao any e! Hay ve! Ndà andeha aroko, raha zay indray toa mba voako ihany ko! Efa mba nivarotra toaka ihany za sy Ikalabelaka taloha mantsy. Eh, ahoana izany ireo fiasanao ireo? Aleo very eo letsy a! Vidy vaovao aho rehefa mahazo vola. Ndà andeha letsy ry jobo kely a! Hum, ao miakara ary nareo rahalahy e! Aha, anaovy ny kapa ramose a! Aa, tô taka madio be ato ko! Aleo hoe fa rehefa tonga any alaiko indray io nama a! Mandoto an'ity tamabilinareo ty fotsiny ko! Eto ve ny esorinao dia mbola hitanao ihany rehefa tonga any Antananarivo tsika e! Anaovy fa tsy maninona izany. Ay! Aleo fa ampofoko ny adala ary e! Zay ngamba no mety eo! Zay ny ahy tsy mba anaovanaovako an'itony kirarokiraronareo itony ko! Manahirana ahy fotsiny. Na andeha letsy ry zandry a! Velomy ny tamabile! Veloma letsy ny vomanga lanin'ny tsatoka a! Tsy miverina aty intsony Dadaleva raha tsy lasa botabota kely ao an-tanàmbe ao. Sa ahoana le ty ry Dora? Toa mihenimeny be ohatran'ny kisoa vahiny fotsiny ialahy zany. Raha mandinika eto aho dia toa tahaka ny tsy mihetsika ity tamabile ity nefa rehefa mijery eto amin'ny vitrine tahaka ny mandeha be ihany ko no. Ah! Ah marina izany e! Inona ny marina e? Le hoe za botabota kely ve? Ie! Radoro a! Jereo ange ireny e! Inona e? Mihazakazaka be nankany an-tanànany daholo aty le hazo a! Hatraiza ary ireny hatramin'izay no zao niala tany zao tsika vao mandainday mankany daholo. Tsy oriko say intsony zao zalahy any tanàna any letsiko. Ka le andrahoana mihitsy anie no tsy misy ry dadaleby e! Ireny nga azo hohanina? Ty fiara ty no mandeha fa tsy ny hazo ka! Aza dia mampimera angaha nareo ka! Ah! Reny le ty ry Doro a! Biby ratsy zalahy fa mandeha mafy tahaka ny tain-kintana ko! Tsika no mandeha mafy hoa! Ah! Dia ho aiza e? Tsika no mandeha mafy fa reny hazo reny tsy mihetsika! An! Aiza kosa letsy a! Mba samy nagalona hoe? Andraso fa ajanoko ny fiara dia hitanao eo. Zao! Aiza zao ze hazo mandeha eo? Ohatrizay le aza. Toa tsy mihetsika tokoa kay zalako. Hehehehe. Voa indray ialahy Raleba a! Aleo tsy miteniteny foana ohatranay fa manala baraka e! Fa ny ahy rangahy reto kiraro ampofoko reto no mihetsiketsika manahirana a! Ka mandeha sy mitontona koa ny fiarantsika dia izay no mampihetsika azy e! Hay ve e! E! Biby indray izany? Aa! Ary ndà andeha ho andrebirebeny zalahy kesika reto koa tsika ko! Hay le tamabile marina kay no mandeha ko! Biby indray izany marina! Eh, mandroso ry zareo a! Mandrosoa dadatoa a! A! Mandrosoa e! Hay ve e! Ee! Handroso tokoa moa izany. Ee, mandroso Monsieur Doro a! Ah, misaotra rangahy ty a! Joby! Dry! Manahoana daholo daholo nareo aty e! Manahoana ny fahasalamana? Tsara ihany zay fa dia manahoana ihany? Ahoana ry se ry koly a? Salama Dada Leba a! Zany ny an'lah ry Doro. Ah! Tokony sasana hono tsika e! Biby ty nama. Ah, salama hono e! Dada Leby ty leretsy tena mampime mihitsy ka. Fa ahoana aloha zao ry koly a? Ahoana ialahy ty ry jongla a? Nga lisany tsy niasa? Ka simba ange le tomobile dia tsy nandeha zay patro a! Ah! Razila chauffeur aza lasa nitondra fiara hafa any fa miandry ny anareo vita hono vao miasa zay e! Fa tsy misy vola ao. Fa ahoana izany Koly? Nga dia tsy misy vola mihitsy ao aminao ao e? Ah! Tsy matokitoky anreo aho dia aleoko mihitsy miandry anao ato ka! Efa fay aho! Fa ahoana e? Misy inona? Aa, tsy misy niniana dadatoa a! Mandana ve tsy mba akao kafe sy mofo any izy roalahy ry Koly a! Eny kia a! Za koa aloha angamba hangata-dalana kely patro a! Ho aiza ialahy e? Tonga dia mandeha manamboatra an'izany tomobile izany tsika izao dia izao. Mila miasa rahampitso mantsy. Okay patro, sa antsika koa raha vao tsy miasa dia tsy miesora raha mihitsy ko. Ary sao dia mba tokony handeha amin'izay ilay hividy kafe e? Oay tokoa! Azafady reto a! Lasa kely vetivety aloha za a! Inona ny mofo tianareo? A! Ahoana hono izany Dadaleba? A! Inona hoa ny mofo tian'i Dadatoa? A! Inona hoa ny mofo tianao? Nga mifidy e! Fa raha mihoatry ny iray tavy mety tsy ho vitanay sy Radoro a! Sa ahoana leroa? Ah, mety daholo re madama a! Zay fa tahaka ny lasa fivoriana amboa izy ity ko mandeha ny fotoana. Eny ary e! Zay fa lasa vetivety aloha an dia mba alefaso kely nge io télé io ry jobo hojeren'ny zareo rehefa mba mandeha nareo a! Eny re a! Mangina rery ato zareo ko! Qui est là? Police militaire chinoise! Lu Shen, regarde ses blessures. Tout de suite! Fa ahoana ity ty zavatra ity Rador a? Shhh. Hay ve ty zavatra tsy misy dikany ty e? Amin'ny maha olona ambony ny tena dia tsy taitra amin'izao ny tena Raleba a! Olé ty Rador a! Eh! Ahoana ity nidiran'ireo olona ireo tao anatin'io vitrine mainty be io a? Biby na izany marina sa tsy olona ireo? Aa! Tena olona ireo ka! Ty ranamana iray ty izao mitovitovy amin'i Berabe ny Ambohibato mihitsy. Fa ahoana ity ty Rajoro a? Mahagaga ty zavatra ty a! Efa hoe zavatra tsy misy dikany hoa io. A? A tsisy dikany hoa e! Fa tsisy dikany ahoana e? Inona moa ty anaran'izy teo a? Tale io e! Io ny tale aminy raha mbola tsy nahita ianao. Za moa efa zatra dia tsy dia taitra tsony e! A? Tale hoa! Hay! Mety hitreny eo izany le tale jeneraly eo amin'ny radio fivoarana iny ko! Ary karazan'ny radio fivoarana ihany nge izany ity e! Sa ahoana hozy ianao an? Aiza nahalalako an'izany e? Aa! Andriamanitra ô! Ô tahaka ny famono zalahy reto raha izao ny fandehany a! Dadaleba a! Dadaleba a! Ahoana? Io, io teneno fa mitady hifamono zalahy reo. Hisambotra hamono ahoana e? Nareo koa rangaha tahaky ny adala. Mitady hifamono hoa toa jerenao fotsiny. An! Iza e? Zalahy reo e! Jereo! Io teneno dada leba a! Eh! Misalalisa teo! Mba hendry leroa! Tsy vita mora ny hilanjan'i Lisa mankany amin'ny hopitaly any raha maratra eo lisany a! Fa miteny ve aloha zalahy zany Radoro a! An? Ee, tahaka ny miteny ihany fa tsy misy fantatra e! Teny vaozaha be daholo no teneniny zany a! An? Eny e! Miteny re hoe! Hay! Ary ialahy hoe anontaniako? Ô zalahy! Fantatr'i lisany ve Berabe eny Ambohibato? An? Le mpampanaraka kisoa iny e! Aiza ze miteny eo Radoro a! An? Oay le gônina a! Tena raikitra reto fa angaha hitsoaka Raleba a! A! Fotony eny hoa fa misy dahalo manafika e! An? Eo ianao fa lasa Raleba a! Doro a! Radoro! Vonjeo e! Vonjeo! Woo! Miantsoa radio fivoarana ilay olona fa misy manafika ao! Vonjeo ilay olona ao! Dry, fa misy inona ry dadatoa a? Misy manafika ny tanàna e! An! Aiza izany? Ry zalahy reo any tale reo e! Tifitra variraraka hoy Radoro fa za tsy naheno! Miantsoa vonjy radio fivoarana ry Koly a! Ho faty mianakavy eto ange tsika e! Dadatoa a! Dadatoa a! Mitonia aloha ianao! A? Mitonia hoa fa tsisy niniana izany eo! Fa ahoana e? Fifandrivoana be anie ny teo e! Andriamanitra ô! Film mandeha amin'ny télé re io a! A? Film fotsiny hoa io fa tsy tena izy! Zavatra mandeha amin'ny télé fotsiny io! Diso olona zany reo. Aza mandainga ianao ry Koly a! Olo reo fa tsy tena izy io ataony io e! Safony ahoana e? Tsy tena izy hoa io ataony io! Tena olo reo! An? Ary nankaiza ilay namanao teo? Ato ambany fandriana ato aho e! Eh, mazotoa ry zareo a! Mazotoa ianao Radoro a! Izao ny atao aminay e! Drais! Mandamina tsara ka! Izany a! Oviana mba hihinana an'izao moa raha tsy aty aminareo e! Ny anay ange rangahy ty rehefa misy maty sy famadihana ihany vao mba mahita hena e! Aiza koa e! Fa ianao izany re tanànan-dry dadatoa ihany? Aa! Somary ery ampita atsimo kely aho fa zay sy dadaleba ohatran'izao mihitsy e! Hay kosa ko! Zay indray ny zana-drahalahy any e! Io ny vadiko dia mbola tsy niteraka izay. Zany? Ee. Hay matoraka anay sigarety koa nareo zany ko! Ary dadatoa toa tsy ahità-teny mihitsy e! Ah! Mbola tsy manao solon'ity aho ka! Toa tsy miteny mihitsy hoa! Hii! Hay ve! Aa! Mamaonga an'ity sakafo ity aho ka! Ohatran'ny manarona an'ilay fakam-bomanga tany tanàna fa biby ratsy ireny ko! Dia mazotoa ary e! Ah! Mamango koa ianao! Asio e! Mazotoa! Hay ve! Ie! Ity Andriamanitra e! Ahoana le ty ny laona Dora? Hafatraro fa hendrana reny tany tanàna reny a! Shh! Mahamenatr'olona Raleba a! A! Za anie tena mamela ato ko! Sady tamin'ny fatin'i Bezoza teny Ambonga zao no nihinan-kena farany. Dia ahoana marina izany ny momba azy ireto ry Joby a? Hum? Ahoana ahoana moa fa aleo mpiadanana tany ambanivohitra tany hono ry dadatoa dia mba tonga hitsangatsangana aty amintsika ko! A! Ah, hitsangatsangana ahoana? Aa, aa, tsy izany mihitsy ny anton-dianay aty ka. Ndry. Fa ahoana? Hikarama no alehanay aty. Henjana ny fahantrana any tanana any dia hitady vola no alehanay aty e. Dia koa ny grity nalain'i Dada Leba teny an-trano tsy maintsy soloina fa matin'ny grity be aho raha vao tsy voasolo iny. Dia nataontsika ron-tany iny e. An? Fa kay ve tsy azy iny e? Ary tena matikambo fotsiny kay dadatoa raha izany an! Leo mpiadanana hono izy dia izay niakarany aty ko. Tsy arany intsony hono ny vola alefan'ny kala belaka zanany azy e! Inona koa izany eo e? Faka ambomanga aza ny sakafony tany an-tanàna tany koa. Maninona? Kala belaka izany efa nanaovana filazana tao amin'ny radio fivoarana tao fa tsy hita avoaka hono izay nanjavonany e! Enao koa ry Joby ohatran'ny vaovao amin'i dadatoa ka! Tsy efa ohatran'izany foana ve izy io e? Tena manaiky azy aho ka! Ah! Fa ahoana e? Sao dia mifosa nareo izany le aza? Hoany foana hoa ny sakafo dadatoa a! Ah! Hoany ny hanina e! Ay! Ie! Fa tahaka ny tena voky sady aho nama. Tena latsaka ao izany na dia tsy hitako aza hoy le jamba zay. Fa ahoana e? Nga zany fahotana le teo? Aa ka, tsy fahotana fa any foana raha mbola mahinana hoa e. Aa? Aa hoa e! Dia gaga aminareo aho ko. Dia ahoana izany nareo reto ry Ngaradoro? Ianao niteny teo hoe hikarama ny alehanareo aty, dia iza ny hanakarama anareo aty? Ah, angaha tsy misy mitady mpiasa aty? Asianay daholo ange ze asa misy fa tsy mifidy zay e! Ka le asa mety aminareo mihitsy no tsy misy ko! Ny asa aty mila diplôme daholo! Ny aty koa varotra no tena atao aty nefa nareo zao ve dia hisy hanakarama anao an'izany? Dress, haintsika raha ze mivarotra e! Hitakitaka ihany ange ireny nataon'i Kala Belaka fony izy mbola nivarotra toaka ireny e! Sa tsy ohatran'izay ilay izy? Aa tsy mitovy mihitsy ka! An? Mila mahay miteny français ny mpivarotra aty. Na manonona an'io vola io aza anie teny frantsay e! He kosa le aza! Vera i nama a! Dia ahoana izany? Euh, zao ary e! Sa hikarama hanary rano maloton'olona sy hatsaka ranon'olona nareo? Ah! An kosa ry Joby a! Lehilahy lehibe ireo ve dia ampanaovinao an'izany? Sady indray rahalahin-drainao nefa ianao mba ohatran'izao ihany. Hum, marina koa aloha izay an-dry izay e! Manala baraka. Dia ahoana izany ny hanaovana azy ireto e? Aa! Aleo izy ato amintsika ihany aloha mandra-pahita an'izay hanaovana azy e! Mba eto hiaraka aminareo fotsiny izy rehefa miasa nareo mba ho zajatra ety an-drenivohitra e! Hay, ein, dia ahoana izany Radoro? A, a, hoe ahoana? Mazoto nareo hiaraka aminay? A, ho aiza? Ny sofera taxi-be dia miaraka aminay nareo roalahy mizatra tanàna e! Andà andeha e! Mety izany na dia mbola tsy fantatro aiza. Ary Dadaleva? A! Andeha hiaraka aminay hiasa ianao rahampitso? A! Ndeha hiaraka aminay andeha hiasa ve ianao rahampitso a? Ko ny aza ny angady sy sobika ireny tsy navelanareo nentin'ny reniko, inona no ampiasaiko any? Mitaingina tomobil fotsiny ka! Sa angaha moa sarotiny e? Fa tsy maintsy hividianan'lah vaovao izany zako. Mitaingina tomobil fotsiny hoa! Fa ahoana? Nga hody sahady? Manaraka anay ka! Tsy mody fa miaraka aminay dia mody ato ihany rehefa hariva. Ha! Tena mba tiako kosa izany le aza a! Dia hoe ahoana? Andà andeha Raleba a! Hisy ohatran'izany aiza indray? Tandremo fa tsy lavitra sy sosantsisy be a! Aiza? Fa tsika tsy mamotitra kalaza zany tsony a! Marina izany, mailo-mailo fotsiny nareo e! Hay ve ty ialahy ty bandy mery vaika ohatran'izao ry le jobo kely a! Ivona avy izany ko! Tena ledala daholo ny mitaona ny vahoaka aty an-tanambe aty! Ka ahoana? Tianareo ihany le miaraka aminay? Reveko ka! Raha izao no somary misy toaka gasy kely a! Tonga dia bonne ny ambulance! Hay moa Radoro mamely an'ireny? Tahaky ny inona? Nareo ve tsy ilazan-javatra e! Tena tonga aty amin'izao fiainana tsika Radoro a! Zao ny fiadanana tiako hamono kely any amin'ny fakamomanga any an-tanàna any lah! Tahaky ny hosoloiko aty koa kiala grity raha izao no mitohy nama a! Misy tena mijoksa kely tsy vanona ireny! Tandremo Radoro a! Sao dia voafitaka ireny ianao? Misy miala ve lty? Misy miala ve? Misy miala ô! Ah mba jerijery kely ato kely miala e! Azafady mba mila lalana kely azafady a! Mbola misy 200 ilay famerim-bolako teo ramose a! Aiza ndray aty mitakitaky be ty ry neny a! Tsy aleo ve mba atao mibandy tsôra kosa izany e! Aa! Raha tsy ampy 200 nga ny frais anareo mitondra anay nareo, omeo ny famerim-bolako ry anona a! Tokony tsy mila takiana izany. Ary aza mivovoa be fa tsy. Ao velty e! Vody azy be tsika izany a! Hitako. Taitairo chauffeur fa mbola mamonjy ora a! Alefa e! Adiny firy ve letsy eo amin'ny arrêt iray ihany ko? Zay kosa ve rano satria hitondra olona a! Ny karama ange nivoahanay an-trano fa tsy hoe hitsangatsangana akory e! Aiza ary nareo zany? Ka efa trop ny lisany ko! Tsy mandeha amin'ny lisany intsony aho raha mbola toa izao foana ny fomba fiasan'ny lisany. Aza asiana kafara rangahy ry zoky efa mandeha tsika izao. Ka zay e! Mba raisina kely antsika vao niakatra ao azafady e! Dia mba atao madinidinika a! Fa toa mitango vola fotsiny le ty zany jobo kely a! Manoatra noho ireny mitango tsaramaso ireny ko! Fa re reny e! A! Tsara an-dalana ireny hoa! Tena henjana nareo ka! Kevokevo misongona anareo indray nga mikalabelaka kely raha zao ny fandehany ko! Tena raha mba za nama ny tahaka an'izao tena mba tiako ka! Miantsoantso fotsiny eo dia mitango vola. Aza dia mampime re Radoro a! Marina e! Aa! Aa! Misy miala ve lty ny are manaraka? Misy miala a! Ay! Elah koa lesy mba mitenena mialoha ihany fa manahirana be, eto ve lesy vao miteny? Ok dadafara a! Eh! Ah njay kala grity be sy ny taim-paraky ny marina. Za aty miadana ohatran'ny olom-panjakana nefa izy zay any tsy hay na tratran'ny olona any am-pangalarana any. Eh ahoana tokoa moa zany ny krograma e? Aiza ilay karama ho petahana? Dada leby ty toa tsy mivaky loha akory hoe mbola nolan'le akoho mikotroka grity be ange izy e! Ah zany eo ihany fa tahaka mba voa kosa nama le manaraka an'i Monsieur Joby a! Andraso hoe mba andramako marina tokoa. Ah ty le miakatra e! Alakamisy Anosizato Anosibe. Ah ty le maika e! Misy miala. Efa tsy lavitra 66 fa mailomailo tsika e! Efa tsy hitanareo tsony ve zay ela raha Radoro a! Ah! Hay ve enao mbola tsy matory e! Ah! Hay ve enao ah mbola tsy matory e! Mbola mandinika e! Ny ahy nateliko fotsiny le hanina teo fa zao vao ohatry ny manararaotra mitsako aho. Hay efa niova omby koa nareo ko. F'inona aloha ty mampivanavana an'lah teo e? Sa manonofy? Mba mianatra mesevera dada leba a! A? Mianatra ny ataon'ilay mesevera miaraka amin'i Sejoby iny hoa e! Aiza re sy n'aiza an'lah an'ireny a! Olona ambony fahaizana be ange re ty re mesevera ireny e! Ah, vitako io e! Inona no takiana? Sa mianatra mitaky le vola? Ah, vitako io hoa e! Ary tsy maintsy haiko dia hanao an'io aho. Eo ny karama ataoko aty. Ah! Dia za ahoana? Dia eo ianao ko. Hilalao ahoana e? Hikarama programa nankanesana aty fa tsy hilalao. Aleo miara-mianatra le ty a! Ah, zao ary e! Ndao mihitsy! Zao ary ao a! Ahoana e? Lazao fa vonona koa aho. Handray vola ve hitamatama e? Sady kaotin'ny zanako ihany no sôfera dia mety tsara angambany. Ka vonona hianatra zany ianao io? Hiandry malalaka vao atao ahoana e? Ataovy zao dia zao. Eh, biby rangahy miresaka amin'le rangahy ty ka. Zany hoe an'ny fianakaviany moa ny tanàna dia tsy afa-manoatra ahako. Ka ahoana e? Ah, zao ary e! Ah? Ah, zao ary hoa! Henoy tsara! Alefao e! Eh, ianao aloha no manao sôfera dia za manao mesevera. Dia avy eo indray ianao manao mesevera dia za manao sôfera. Ah? Tsia, ianao aloha no manao sôfera dia za manao mesevera hoa! Aa! Ny ahy le mesevera no tiako ko raha mivadika eto ny taoabilina dia ahoana? Ah, zay koa aloha e! Le teneniny fotsiny naverinao fa tsy misôfera ianao ka! Mba zay ahay fa raha hitondra tamabilina tena tsy manao aho a! Ko raha mivadika eto ny tamabilina angaha vita mora? Ee, tsisy hainao mihitsy koa ny amin'izany ka! Fa vonona ve e? Vonona ahoana e? Vonona ve hoa a? Hay ve e! Vonona ka! Aty raha hiakatra e! Aty re maika nama! Anosy be Alakamisy Anosizato e! Shh! Za manao an'izany Raleba a! A? Ny mesevera manao an'izany hoa za. Hay ve! Za ve nahalalako? Mba avoaka iny dia mipetahako aloha. Ao amin'izay ve e? Tairo amin'izay ary e! Ny ahy moa izany le resak'i Jobo kely no averiko. Ie, zay mihitsy. Alefao ary e! Aty ely Anosibe Alakamisy Anosizato Anosy e! Ato le maimaika, mailomailo fa tsy lavitra 66 e! Hamely amin'izay aho ve? Alefao fa efa manao aho e! Dia ahoana? Tianareo ihany ve le miaraka aminay dadatoa? Aa, tsy izany Raleba a! Fa ahoana e? Tsy efa izy izany ve e? Le resany tam jongla mesevera fa tsy ny resany tamintsika e! A! Le resany tam jongla hoa fa tsy le resany tamintsika! Hi, hay ve e! Nareo tsy manazavako! Tairo ary e! Ah, misy miala ve e? Ah, mbô jejojejo kely miala de tsy taraiky tsika a! Aiza! Tsika tsy mamory tsakalahy zany tsony e! Ao tsara Raleba a! Ao mba raisina kely amizay le antsika vao niakatra teo e! Hay ve le ty elah ty ry jobo kely tena bandy mery vaika? Tsy zany hoa! Ianao ihany niteny an'izany. A? Tsy izany Raleba fa ianao ihany niteny an'izany a! A? Hay tokoatra moa za ihany no niteny an'izay ko! Biby koa na amin'izany a! Aleo tena ho ataoko amin'izay fa mahandrodo ny lohako tiako. Iza koa izany manakotaba torimaso izany e? Ah! Dre! Hay efa amin'ny efatra maraina kay izao andro izao. Allô? Jongona ihany patro. Hay ve le ty ihany e? Ahoana ty ty tsy mahalala fomba ty e? Amin'ny dimy nge tsika no mivoaka miasa e? Azafady e! Tsy zany fa zao iantsoko anao patron a! Ahoana e? Mety tsy poinsa hiasa aho anio patron fa misy zavatra vonjeko zay de zay ny antsoko anao maraina. Tonga ndray elah ry jongla. Fa ho aiza elah? Misy zavatra alehako zay any ambanivohitra patron a! Tena ialana tsiny rangaha. Hein! Soloiko elah raha manadala ny lohako a! Aza mba atao an'izany kosa rangaha. 2 andro ihany nge fa rehefa vita zay de miverina aho e! Tena ifonana rangaha. Hum, ok ary. Zay zany fa aleo hikerika goal hafa solon'lah a! Zay patron a! Zay fa lany koa ny crédit an'olona e! Bons nareo aloha. Firy lesy e? Fa iza koa izany manadala an'lah vao maraina izany e? Iza moa ki fa tsy le jongle? Tsy hiasa hono izy androany sy rahampitso fa ho any ambanivohitra. An! Dia ahoana izany? Aiza izany elah ny hahita receveur solo azy? Ka eo indrindra no manahirana ny saiko eto e! Sa ve tsy hiasa koa? Aa! Tedava aloha hevitra fa tomobile vao oviana ve nandaniam-bola tamin'ny fanamboarana azy dia hajanona tsy hiasa sahady? Ka rehefa tsy misy goal dia tsy afa-manoatra e! Nga io vitako irery? Sa. Ahoana indray? Sa ve dadatoa sy Radoro no ampanaoviko azy e? Maninona? Tsy me loza! Diniho tsara ihany aloha e! Sao dia hitady ny alehany nefa hanary indray ny atao. Izy ange efa imbetsaka no niaraka taminay e! Mino kosa fa efa mba azokazony ihany ny tokony atao. Raha le Radoro angamba fa raha i dadatoa dia maniraka amalona andeha hatsaka rano ianao. Aa! Andraso tokoa akia alehako ao ry zareo. Aleoko izy mba hiana-javatra e! Atoro tsara fotsiny. Ndana aroko! Miala miala raha voa avy any ianao dia hitaraindraina aty amiko aty a! Humm, aleo aloha anontaniako tsara izy e! Azonareo tsara ilay izy e! Dadatoa mitazona vola dia Radoro miantsoantso sy mamerim-bola. Tandremo tsara ny vola a! Drais, tsy taitra ianao fa ataontsika mahita io e! A! Ianao no mitazona ny vola dia izaho manao ny ambiny rehetra. Mazava? A! Mitazona vola fotsiny hoa ianao o! Hay ve! Hitantsika izany ka! Zay aza no tena tiako ko! Fa aleo aho mba hamango hiantsoantso kely ihany any antrefatrefan'eniko. Raikitra e! Tsy maninona izany. Tairo amin'izay ary fa eto ianao no miantso voalohany e! Lasa izao. Anosy Anosibe Anosizato Fianarivo Alakamisy e! Aa andraso aloha. Ahoana nama? Eto Alakamisy tsika izao dia ze lalana alehantsika no tononina ao e! Fenoarivo Ampitatafika Anosizato Anosy. Tsy tononina intsony ze hijanonana. Hay! Mazava tsara ka. Andao amin'izay ary e! Isa, roa, telo. Fenoarivo Ampitatafika Anosizato Anosy e! Aty ny maimaika. Misy miala ve e? Aa! Dadatoa tsy miteny. Tsika aza mbola tsy miala eto akory ko misy miala ahoana? Ato ary mbola tsisy olona. A! Tsy miteny anao ah! Hay! Aleo asian-dRadoro irery zany ko. Aty ilay miakatra e! Fenoarivo Ampitatafika Anosizato Anosy e! Reny fa tonga daholo ny olona. He! Voako ty dadaleba a! Aty ilay miakatra e! Aty ilay maimaika e! Manao ahoana e! Salama e! Tsara salamana daholo e! Salama daholo e! Dadaleba avy any Ambohitsara ihany ity e! Tia Andriamanitra e! Salama ramose a! Ary mahalala fomba be anie goal an'i Sofera izany androany e! Manao ny ahy reo ka! Fenoarivo Ampitatafika Anosizato Anosy e! Ao amin'izay Sofera fa efa nahazo betsaka tsika. Bravo! Fenoarivo Ampitatafika Anosizato Anosy e! Aty ilay miakatra e! Aa rehefa mandeha ny tomobile dia tsy miantso intsony e! Biby elah Radora, mahay tsy vanona. Eh ahoana indray moa? Maka saran-dalana amin'izay nareo ko. Ah! To dia azoko. Ao mba raisina ilay saran-dalantsika vao niakatra e! Azafady re olona a! Raha azo atao dia mba atao majinika ny volantsika fa tsy dia mahay mamerim-bola ireto zalahy ireto. Olona sahirana izy ireo dia mba nomeko asa mantsy e! Zany ve sofera? Eh! Ndrii! Mahafinaritra e! Ty ny saran-dalako ramose a! Iny raiso Raleba a! A! Raiso iny saran-dalan'olona iny e! Hay ve e! Aiza aty e! Misaotra tompoko ô! Tena manja daholo e! Mankasitraka e! Mailomailo fa atsa lavitra 66 be a! Eny e! Mailo foana tsika. Misy miala ve Fenoarivo? Misy miala ve hono e? Tsy misy miala ramose a! Manomboka miantso indray ianao a! Any toerana ijanonana tsy tononina intsony, ao! Voaray daholo reto ny volan'ireto ry jobo kely a! Aleo mba hamely antso kely indray aloha. Alefao e! Ampitatafika Anosizato Anosy a! Aty le maimaika e! Mailomailo mba tsy lavitra 66 be a! Maninona le kalaza moa lesy Rado fa tsy tadidiko a! Raha koa rangahy mahatadidy e! Nanahoana indray ny andro faharoa ry Malala? Inona indray ny saina nataon'izy mitsam tany? Nilamina be ny androany ka! Zany? Eh, nahafinaritra ny tontolo andro. Tsy nampoiziko hahay zavatra ohatran'ireny ilay Radoro a! Tsy nisy nifandiso intsony izany ny zavatra noteneniny? Aa, Radoro efa mahay fa dadatoa no mbola manondrana tsindraindraiko. Zany? Hum. Androany ilay zala mba tsy niarahaba ny mpandeha rehetra intsony. Tena mahavita ianao miaraka amin'ireny ka! Raha za tsy misy zava-bitako an fa lanako ny fomezana foana mpariva andro. Aa, tena mahazo ambiance hatramin'ny mpandeha aza ko. Gaga daholo ny olona sady tena mi-comprendre azy roalahy. Vao miditra mantsy ny mpandeha dia teneniko hoe olona sahirana sy tsy nianatra izy roalahy ireo dia mba tsy atao maventy be ny vola fa tsy hainy ny mamerina azy. Zany? Ee. Za ho'a no nangoraka azy hanome asa e. Dia nangoraka azy daholo koa ny olona. Enao koa aloha an! Dadatoa anao ve dia ataonao an'izany? Hum, aleo manao an'izay dia mba tsy mahasorena olona akia. Zany hafalian'izy roalahy nomeko vola teo. Nivavaka nandohalika mihitsy le Radoro. Dia mba nomenao ohatrinona avy izany izy roalahy? Nomeko 30 avy izy ko. Tena ohatran'ny metimety ny tsena miaraka amin-dry zareo noho ny miaraka amin'ny jongla ko. Ee. Iza indray ity e? Allô? Zay an patro a! Jongle e! Hay ve le ty ihany e? Efa eto an-tanà tsika izao ka! Miasa amin'izay aho rahampitso a! Ok lesy e! Tongava maraina. Ok patron. Inona no iraharahiako an'lah na tsy ho avy tsony koa aza elah? Oay e! Joby a! Inona? Jereo lainga ity publication Facebook ity e! Fa misy inona akia? Io e! Sarinareo ve io? Andriamanitro! Tena tomobilintsika mihitsy io e! Dia io izao Radoro. Vakio ilay soratra ry Koly. Ao e! Tsy aritra hifampizarana kely. Asa ianareo raha efa nandeha tamin'ity taxi-be ity fa mahatsikaiky kely ny receveur-ny zareo. Lehilahy lehibe roa izay sady mahafinaritra no mampifaly na dia hoe tambanivohitra aza. Tsy te hiala ao anatin'ilay taxi be mihitsy ianao fa afaka sorisory mihitsy rehefa maheno azy roa lahy. Izay mbola tsy nahita azy dia io ny taxi be misy azy. Mirary soa be ho azy mirahalahy. Andriamanitro! Tena mba henjana indray iny a! Andraso nge mba jerentsika ny commentaire ry Joby! Ie, efa sendrany tokoa aho fa tena mahafinaritra ry zareo. Olona sahirana hono ireny dia nomen'ilay sôfera asa. Tiako be ilay toe-tsain'ilay sôfera. Ty indray fa tsy hoe misy sipa kely midoka eo ianao dia ranga sofina eo. Aiza? Io. Za zay roa andro sendra an'io bus io foana, afaka mintsy ny stress-ko amin'zareo. Andao sika hiray hina daholo hanohana azy fa mahafinaritra ry zareo. Andriamanitra ô! Tena lasa olo-malaza tampoka tao izy roalahy marina. Adinon'ny olona tanteraka indray ilay mpanolana iny. Dadaleba a! Dadaleba a! Ah! ny tena kay raha zany e. Ah, mifohaza amin'izay rangahy ty fa maraina ny andro a. Ah? Mifohaza hoa. Ahoana e? He! Mba manam-bola kely indray ialahy Radôly dia miseho ho ebola a! Ah, mifohaza hoa fa maraina ny andro. Hay ve! Nga za matory tsony e! Fa maika ho aiza aloha e? Ah, rehefa tsy hanao mesevera tsony tsika dia andà hividy an'ilay akoho any Grity be e! Maty ny amin'iny ah! Ah? Andao aho hividy an'ilay akoho mikotrika Grity be amin'izay e! Zao ianao no mba manam-bola ko. Oay le aza! Hay tokotra aho moa! Saika hadinoko marina. He! Ah, mitady anao ze hahafaty ahy ve lah Raleba? Dia aiza anefa no hahita? Marina ty raha hisy hivarotra akoho mikotrika le aza. Fa angaha tsy le hoe akoho selibatera ndray ny vidiana e? Ah? Fa angaha tsy le akoho selibatera ndray hoa ny vidiana? Hay tokoa moa! Ary sao dia mbô very tao alina aloha le volanareo e? Ah? Ah, sao dia mba very tao aho le volanareo? Ah! Tsy misy mahazany ny ahy reny. Any amin'ny ato kilaotiko farany ambany ange ny ahy no nasitriko e! Ny kilaotiko sy ny patalohako nefa fito mifanainginainginako. Aiza no nahazoan'lah an'izany raha tsy elah angaha mery vaika eto an-tany eto? Hay efa taitra nareo ato. Ahoana re ty ry jobo kely a? Biby reny adintsika amaly reny a! Maly aho le ty vao laom-bola sa ny naganina? Aza dia mahita lazaina re ry dadatoa a! Tena mba marina e! Mbola hafa rangaha zany hoe manam-bola zany a! Marina e! Tampotampoka eo ve rangaha tsy ahoan-tsy ahoana akory tonga dia mifoha maraina be zany ianao? Zany a! Mbola handeha hiaraka aminay nga nareo mirahalahy sa ahoana? A! Biby hoa reny e! Aleo zay mba ponze kely aloha koa. Hividy an'le akoho any grite mikotrika aloha zay androany nama. Maty ny amin'iny aho raha tsy voasolo iny. Ny sotrobenay any zay efa miandry ahy fotsiny fa zay mantsy no famelezany ahy. Hay! Ah. Dia aiza nareo nividy an'izany? Biby hoa reny fa nareo ve tsy tantaran-javatra e! Aiza ka vola atsy, vola aroa. Ny ety an-tanako tsy hitako izay anaovana azy. Ny ery manome ihany. Izay miditra rehetra tonga dia manome dolidoly. Na praiminisitra ary ve no tia hanao an'ireny a? Hum, tsy izany ange le resaka eto dada leby e. Biby hoa e! Marina izany tenin-dRadory izany. Reraka ay! Tsy izany hoa ny resaka eto. An! Inona e? Ko nareo koa tsy miteny ka. Inona le izy e? Eh, le hividy an'le akoho any grity be e! Ka ndà andeha aloha malahalontoko, ny vola misy. Dia aiza nareo nividy an'izany hoa? Aiza tokoa moa izany le ty ry jobo kely no misy mivarotra an'le akoho célibataire ireny e? Maneno ny antsoina ny akoho any grity be. Ny azy mantsy akoho mikotrika dia tsy mety raha vao le akoho ambanimbany ko. Andraso aloha. Poulet de chair kosa angamba izany e! Zay, zay mahitsiny le izy. Aleo reny fa reny no mety hafoy an'le atody an-tanàna ko. Allô? Ahoana letsy ra Jim a? Zay ve mbola tsy vita ihany le fiara e? Vitao rapide rangah fa mampijaly ty mandeha bus lava ty a! Hitanlah amizao fa miditra am valo aho nefa zao amin'ny enina sasany dia mamonjy bus sao dia tsy mahazo. Aa! Tena mba ataovy haingana letsy ny fiarako a! Tsy azoko hoe ahoana ny fomba fiasan'ny lisany. Ny vola nividianana piesy efa nalefako any daholo. Hay! Tandremo indray ary a! Rahampitso maraina be aho maka azy any amin'ny garazy any a! Ok! Zay vao mazotoa lisany e! Ataovy milay tsara a! Sur! Bandy milalao asa tsy zavatra kely iny ve ny simba dia izay tsy vita ihany. Ary andraso handeha haingana sao mba sendra be bus misy azy mitsam be mpizara tsiky ireny indray aloha. Sady mampime ry zalahy no mampalahelo. Aty nga ry! Aty le mamaika e! Aty nga i! Aty le miakatra mamaika e! Fa nareo vita tapy an'io vatanosy hoa. Ao miakara ramose a. Dry. Fa elah ndray ty e. Fa ahoana zoky a. Miakara raha maika e. Sa iandrandra zaka eo? Fa aiza izy mitamina be ry sôfera a. Angaha tsy efa reny ny goal anao e. Nakana kely aloha izy androany e. Miakara fa izy foana io e. Tena miala tsiny fa aleonay entinay aty e. Dia ndany aloha. Manan-jo hisafidy izay fiara tianay handehanana koa ve zay e? Tsy rarako ô! Tandremo sao dia tsy mahita vy zao dia misisika eto fa tonga dia voaompa be aty ialahy a! Ao ary e! Moramora ihany letsy e! Olon-dehibe io fa tsy zazakely ohatran'lah a! Ka ohatra mikafara be nge lery e! Anaotra no leririer no olona ho entintsika ety. Shh! Aty le mamaika e! Tena riba vita tahaka nosy zata nosy! Vao miakara ry neny a! JM Miverina an'ity mpandetika famerim-bolan'olo ity indray no sôfera an'ity? Fa ahoana sôfera? Aiza izy roalahy lehibe no tô ito indray ny ato? Nampakako aina kely izy roalahy aloha fa miakara e! Humm! Miala tsiny indrindra tompoko fa aleo mandeha bus hafa ka! Sady za tsisy majinika dia sao dia akepo ity tsy manala fomba ity indray ny famerim-bolako! Aza mba manao an'izany kosa rangaha! Vitan'lah amin'izany e! Za rery no mahatsikaritra ny tsy fahaizan'lah miasa fa ny olona rehetra mihitsy. Tongava saina le ty e! Afaka miala koa rangahy ianao rehefa tsy handeha e! Tsy fanerena ange le fiainana e! Tandremo fotsiny hoa! Tonga de voaro paosy ny sady voa aty a! Oay, ty misy bus hafa ramose a! Ndao handeha amin'ity tsika! Ndao ary e! Dry, fa ahoana lesy a? Ohatran'ny kivikivy be ne lah zany e! Sa misy simba indray ny fiara? Humm, tsy izany mihitsy ka. Fa ahoana e? Tsisy tsena mihitsy akia. An? Zany no tena maina tanteraka. Any gasoil aza saika tsy azonay mitsamina. Dry, fa vao omaly ve ianao nilaza hoe netinety ny tsena dia androany dia hiova sahady? Ka rajongla mihitsy ny fositra e! Fa naninona izy e? Zatra an-dry dadatoa sy ry Radory sahady ny mpandeha dia tsy nety nandeha daholo vao jongla indray no hitany tao. Izany ve? Hum, amin'io lery mbola manao taim-bava ihany fa tsy mba manova fomba fiasa sy fandraisan'olona. Oh, raharaha izany nenaoko. Na ajanoko lery ry Kony a! Tsy hamono tena fa vola tsinona no tadiavina. Dia ahoana izany? Hum, aleoko ry dadatoa foana amin'izay no entiny e. Izy rahateo milaza hikarama ny alehany aty. Ahoana re ty ry jobo kely a? Fa to tonga sahady ialahy fa nanahoana aloha ny tany e? Tsy namely e! Ah, ah fa ahoana le gona? Ah! Miresaka ve nareo zany e? Ah, zao ry zareo a! Rehefa nandinika aho dia. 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 Vonona amin'izay nareo a! Ah! Vonona ahoana e? Vonona fa tsy vorona Raleba a! Ay! Vonona e! Asio amin'izay lesy Radoro a! Tsy misy miova ny zavatra rehetra fa ohatran'ny mahazatra ihany a! Fanatsarana kely fotsiny. Hoe ahoana? Mila mba antsointsika kely nareo e! Dreiss! Vitantsika izany na ry Tanindrazana Malala aza no atao e! Ahahaha! Tsy izany ka! Sioka tsotra, ohatran'ny hoe misy miala ô! Izany! Inona izao e? Aa, tairo amin'izao Radoro a! Eny ary e! Manisa telo aho to dia latsika a! A, D, to, ra! Fenarivo Ampitatafika Anosizato Anosy e! Aty le mandeha e! Mailomailo fa tsy lavitra sady tsisy be a! Aty le miakatra e! Aty le maimaika e! Misy miala ve e? Oay le ty e! Hay moa mbola tsy hisy olona ko! Libre zany fanadinoana zany marina a! Fenoarivo Ampitatafika Anosizato Anosy e! Andao raha hiaraka aminay e! Ao, miakara daholo! Mandrosoa ao e! Tsara salamana daholo tompoko ô! Salama daholo e! Tena Andriamanitra e! Bonjour ramose a! A! Bonjour ahoana e? Bonjour o! Hay ve! Tsy beaucoup ty! Ouhouhou! Mbola tsy manao an'izany sioka misy miala izany e! Ao hay tokoa le gôna. Tena mahafinaritra ireto receveur-nao ireto sofera an! Hay efa ao indray ianao? Miala tsiny tamin'ireny nataon'ilay bandy iny madama. Efa nisoloiko an'azy mirahalahy ireo amin'izay izy manomboka izao. Tsara be ka! Sady tena tianay mpandeha izy roa ireo an! Humm. Andà handeha amin'izay fa feno sahady tsika e! Lasa tsika ary a! Tandremo tsara ny varavarana! Ao mba raisina kely ny sahan-dalantsika ary e! Tiany aho ramose a! 4000 iny a! Be loatra izany fa ataovy 800 ihany ka! Raiso ny vola Raleba a! A! Raiso ny vola hoa! Hay ve! Aty daholo zareo a! Dia misaotra daholo tena Andriamanitra dia honera velona any e! Enga anie ahitantsika ny razana izay karakaraina! Ah angaha tsika mamadika Raleba a! Ah tsy manao famadihana izany hoa tsika? Oay tokoa le aza! Azafady e! Zatra mandray an-tselika laoko. Ah mailomailo fa tsy lavitra 66 be a! Voaray e! Milay nareo mitsam! Misy miala ve Fenoarivo? Oay tokoa! Adinoko iny fa azo an-trano voalohany aloha e! Misy miala ve Fenoarivo? Tsy misy fa miakatra daholo ka! Tsy misy e! Miakatra daholo ireo. Wa dray le gônina fa ahoana le tamabile manao kitotoa be reto? Dribina am zany marina. Embouteillage ireo ka. Ambo inona tsara? Embouteillage. Inona izao e? Mifampikôty angaha nareo zany? Alazako am griffe be elah Radoro a! Marina Raleva a! Ty! Fa angaha tonga sahady no mijanona e? Nao indray le ty Radoro fa mijanona. Ampitatavitra Anosizato Anosy e! Aty raha hiakatra e! Mailomailo fa tsy lavitra 66 be a! Ato ary tsy misy olona fa tamabila milahatra be fotsiny koa. Aa aleo aleoko eny ireo olona anaty tamabila ireo sao dia handeha. Tonga dia ato amin'ity mijox kely ity aloha no antsoina voalohany. Ampitatavitra Anosizato Anosy e! Mivoaha ato raha hiaraka aminay. Misy miala ve e? Oay, hay moa za tsy ao anaty tamabila koa. Aleo hifindra tamabila hafa indray e. Fa ahoana le ty Radoro a? Oay le ty izany halavana tomobile mitotoho be a! Io ve nama raha tanàna tsy efa hatrany Amboanana le aza? Ampitatafika Anosizato Anosy e! A? Tsy natao ho an'lah zany Raleba fa natao ho an'ireto olona anaty tamabile ireto ah! Aty ze maimaika e! Andeha ve ramose a? Ah! Izy mirahalahy? Ampitatafika Anosizato Anosy e! Aa! Tsy tianareo ny miantsoantso fa rehefa eny amin'ny arrêt ihany ka! Olona efa samy manana ny fiarany daholo anie ny ety e! Anaty embouteillage izao tsika! Azo? Hay ve? Hitako ny tsy misy mety hivoaka le olona ko! Andà andeha Raleba a! Andà andeha hoa eny amin'ny tamabily-tsika e! Andraso aloha! Ty volanareo ry lahy! Iny Raleba, raiso ny saran-dalana. Haha! Tsy saran-dalana ity fa omeko anareo fotsiny ka! Aza afangaro amin'ny saran-dalana alainareo any anatin'ny fiaranareo. Tena Andriamanitra e! Miera velona any dia enga anie ahitantsika ny razana izay ho karakaraina eto. Ah, tsy manao famadihana izany tsika hoa. Ah! Oay tsotra le aza. Ary mandana amin'izay fa efa mihetsika ny embouteillage e! Andà andeha Raleba. Ah! Andà andeha hoa. Ho aiza e? Hamonjy ny tamabily tsika rangahy ty a! Hamonjy an'i Joba. Oay koa le aza. Ndà andeha ary e! Raha tonga dia miakara ianao dia vonjeo ny toeranao e! Azafady letsy a! Aleo zay hiditra amizay. Fety nareo e! Efa fety io sady afaka mandray olona eto zay. Aa! Ena tsy le tamabilintsika io Raleba. Aa! Tsy le tamabilintsika io a! Aa! Teto mihitsy no nijanonany ka! Tena izy ity? Tsy izy io e! Tsy nisy olona manao kavina ohatran'io ohatran'io tao amin'ny tamabilintsika. Inona zany dia zoky zany e? Anareo nga ilay sofina misy an'ilay kavina sa anah? Tsy an'ala ity no misy kavina ohatran'io fa nen'le sadamena ny tanàna. Andà andeha Raleba a! Andà andeha hoa e! Dia aiza le ty le tamabile? Tena very elah Rajoro a! Aiza ny hevitra? Ah lasa aiza tokotrany ary e! Mitovitovy be daholo koa nge ny lokon'le izy dia tsy fantatra e! Asio lava le kia, zay no mety. Eh! Ô ry zalahy! Aty ny fiarantsika fa tsy any e! Ah! Ty le ty jobo kely Radoro a! Avo tsika, ndà andeha! Natolotra ny Radio Fivoarana ho anao teo. Ndà andeha! Ndà andeha! Nosoratan'i Vahatra Nasaina. Jean Ferdinand, Dimbra Samuel, Eric Rovaniaina, Iantso Nirina, Ramose Tatante, niaraka tamin'i. Ny Anja Tatiana sy Ny Aina Rakotoarisoa no namelona ny tantara. Nandray feo. Tsy ferana Rayan. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Ndà andeha! Ndà andeha!